Pejy hafa tanteraka kosa indray voatera misotro sy mampiasa ny rano maloto mivarina ao amin'ny lakony ranony tany Menabe sy eto rano sasany amin'ireo mponina amin'ny fokontany sy ampy filoha Ambodirano tsy manana ny fahefa-mividy hividianana rano madio ireo mponina sahirana eny an-toerana. 30 ariary isaky ny bidon 20 litatra mantsy ny alohan'ny mponina tsy akanavaka ao anatin'ny fokontany Ampefiloha Ambodirano amin'ny fividianana rano ao anatin'ny pompe bokotany. Etsy ankilany dia dibo-drano isaky ny fitaopahavaratra koa ny trano fonenan'ireo mponina ka tokantrano 200 isa-taona ny trabona ary apetraka ny fokontany ao anatin'ny trano lay izay ahorony amin'ny sisiny lakan-drano ny tany Menabe sy eto iny. Tonga anjery maso ny fiainan'ny mponina ao amin'ny fokontany Ampefiloha Ambodirano ny fikambanan'ny vehivavy tompona andraikitra izay tarihan'ny Tale Général ny TV+ Madagasikara Ontina Rialy. Jean-Claude Andremalala sy Arfid Rakotomanalo. Eto Antananarivo renivohitra ny misy izao sary izao. Avy ato amin'ity lakan-drano iandronan'ny loto isan-karazany ity no maka rano anasan'ny lamba ireto mponina eto amin'ny fokontany Ampefiloha Ambodirano reto. Ny fanarahana amin'ny fokontany dia alaina amin'ny koveta ny rano fa tsy azo atao manasa lamba avy hatrany ao anatin'ny lakan-drano. Misy mihitsy azy ireo mponina no misotro ity rano maloto ity sy mampiasa izany amin'ny fandrahoan-tsakafo. Misy fetraiky amin'ny fanintena tsy manana amidy rano dia tsy maintsy eto aloha. Bidon iray dia 30 dia ny sio iray sio 15 litra 20. Tsy takatrena dia tsy maintsy ety izay tonga nay manasa lamba ety satria ity adio izay nefa namony ataonay. Ahoana tokoa moa no ahafahan'ny mponina izay efa tena mahantra ety amin'itony faritra itony ampiasa rano madio izay andoavam-bola 20 hatramin'ny 30 ariary ny vidin'ny rano 20 litra amin'ny bidon iray eny amin'ny pompe bokotany. Andoavana ny karamampiasa miandry ny pompe sy alohany amin'ny jirama no antony ampandoavana ny rano hoy ny sefo bokotany. Ahitana pompe bokon'olona 30 ho an'ny mponina 993 sy iray alina ao amin'ny fokontany Ampefiloha Ambodirano. Ankoatra ny fampiasana ny rano maloto amin'ny fiainana andavanandro dia dibo-trano ihany koa ny trano fonenany rehetra eto amin'ity fokontany ity isaky ny fitaopahavaratra. Miorina ao anaty rano avokoa mantsy ny trano ity ka izany mihitsy ilay mahatonga ny fiantsoana azy hoe faritra iva. Olona zato hatramin'ny 900 isa-taona ny trabony eto Ampefiloha Ambodirano raha ny nambaran'ny sefo fokontany ka tsy maintsy mampiasa trano lay andraisina ireo trabony izy ireo. Nampitarain'ireo mponina ny favakisany valava iray etỳ an-toerana ny volana novambra lasa teo ka isan'ny nampitombony rano izay nivarina tany amin'ny toeram-ponenany. Ny ampipasin'ny fokontany no nanamboatra izany vonjomaika ho iatran'ireo mponina ka inona ny mbola mety avakisan'io valava io raha misy indray nirotsakorina amin'ny fanesy. Tsy afa-manoatra ireo mponina rehefa milatsaka ny orana fa miaritra izany toy ny efa mahazatra azy ireo isan-taona hoy ny renim-pianakaviana iray. Ny rano rehefa tena avy be ny orana tena hatramin'ny iny faritra amin'iny hatrany trano rehetrarehetra any izany. Izay foana ny ainanay. Ato izay izao efa mianaka dia ato efa mianaka ihany koa dia ato telo mianaka. Noho ny loto sy ny fonenana tsy zazary dia manjaka ny aretina isan-karazany ao amin'ny fokotany raha ny nambaran'ny sefo fokotany ka ny tombom-pahasalamany masera miorina eo an-toerana matetika no mandray an-taniny ireo tsy salama. Maimaim-poana ny fitsaboana sy ny fanafody mendry masera. Mbola hiaran'ny fanafiany indray koa nefa ary masera ka hatramin'ny volana novambra mankaty dia efa in-telo no nisy nanafika ny tombony masera. Voaterina andray fepetra manokana amin'ny fanamafisana ny fiambenana noho izany ny fokotany sy ny polisy. Eo amin'ny 5 isan-jatony eo no sahirana eto anatin'ity fokotany Ampefiloha Ambodirano ity. Isa-taona miakatra foana ny rano satria ny tanàna Ampefiloha Ambodirano dia ao anaty rano. Misy traboina foana ety ny andraikitra ny fokotany voalohany indrindrany dia mampilaza an'ireo le hery velona rehetra izay tompona andraikitra mandray andraikitra amin'ilay resaka trabona ohatra ny BNGRC, ny commune, ny Croix Rouge sy sisa. Ankoatran'izay nefa ny fokotany koa dia manana andraikitra lehibe dia lehibe satria le maka an'ilay olona eny amin'ilay toerana manentana anazy mba hiakatra aty satria izay mametraka tanty amin'izany fotoana izany hiala any amin'ilay toerana misy rano dia mametraka anazy aty atapy-tanety dia andraikitra anay izany. Mandrapatonga amin'ny fanampiana nefa matetika dia zavatra misy ao anatin'ilay fokotany izany tsy maintsy amatsiana an'ireny olona satria ny akabeazan'ny olona ety ny sakafo hoaniny androany dia daviny androany fa tsy dia misy manana asa firy. Matetika hoentin'ny ray aman-dreny nitaizany zanany izany ilay ankizy dia manjary tsy afaka mianatra. Dia izay zany manentana an'ireo olon'ireo izany ray aman-dreny isan'andro isan'andro matetika moa mba hampidirana an-tsekoly ny ankizy.
mbola ambany ihany koa ny tany ankizy miditra an-tsekoly araka ny nambarany sy fokotany noho ny tsy fahafantaran'ireo ray aman-dreny ny mazava-dehibe ny fampianaran-janaka. Misy ihany koa ny sefokotany ny zaza tafita amin'ny fianarana nefa tsy mety miverina eny am-pifiloam-bodirano intsony aoriany ny fahazahoany asa. No ny tanteraka fidinina ifotony teny amin'ny fokotany am-pifiloam-bodirano ny fikambanam-behivavy mandray andraikitra no tariany ny Italie Générale ny TV Plus Madagasikara Ontina Rial sy Ange Ratsivalaka ny sabotsy lasa teo. Nijery ny olana sidrain'ny mponina izy ireo ka tsy adinon'izy ireo ny nizara fanampiana toy ny vary, savony, biscuit ary vatomamy ho an'ireo mponina tena sahirana. Zany hoe ny tena antony ety androany dia hijery ny zavatra misy ety amin'ity tanàna ity satria isan'ireo quartier azo lazaina hoe isan'ny mahantra indrindra raha nandehandeha tsika ireny nahita fa ao anaty rano daholo ny tanàna ety amin'ity faritra ity ny trano ary amin'ny fotoanan'ny orana tahaka an'izao dia miaina ao anaty rano tanteraka ary manainga zipo moa izy le raha matotetsy no fiantsondry zareo an'ity tanàna ity amin'ilay voatery manainga akanjo foana ka izay ny tena antony ety hoe hijery ny zava-misy amin'ny mampanao gazety aloha dia mba hampita an'izay amin'ny tompona ndraiky mpanjakana hoe misy an'izao ary anairana azy ireo fa roa koa nefany isy zavatra tia natao mihitsy satria fikambanam-behivavy izahay tsy hoe akory izahay ny tena manan-katao fa nisy antso natao tamin'ny malala-tanana dia nisy ny nanome tamin'izao hetsika natao androany izao dia mbola ho tairina indray izy ireny amin'ny manaraka satria misy zavatra tokony atao ety indrindrindrindra ny resaka fahadiovana ny rano ny fanadiovana ny olakan-drano izay maloto anasan'olona lamba ary sotronin'ny olona sasany mihitsy azy dia eo koa ny resaka fanaovana maloto mihitsy ohatran'ny hoe WC jereny izany dia hitadiavana mpiara-miombonantoka mety afaka manampy amin'izany dia fahatelo moa izany tia le hoe fizarana vary savony ho an'ny tokantrano dia biscuit bonbon ho an'ny ankizy fanampiana fotsiny izany eny mety rapitso rafaka pitso dia lany fa ny zava-dehibe dia hoe midiny ety ianao mijery ny zava-misy. Fianakaviana 500 no nahazo fanampiana avy amin'ny fikambanam-behivavy manana andraikitra ny sabotsy teo noho ny fangatahany sy fokotany sy ireo mponina. Nambaran'ireo mponina eny an-toerana moa fa rehefa fotoana ny fifidianana ka misy ny fampelezan-kevitra no mba hita mandalo sy manao fampanantenana eny an-toerana ireo mpanao politika. Adino tanteraka nefa ireo vahoaka ireo rehefa mahazo toerana ny olona ny fidiny ho hiatrany ny fitarainan'ireo mponina.